Manolotra ny fiarahabana tompokolahy sy tompokovavy. Araka ny sary famantarana teo dia ny fandaharana météo indray no arahanao amin'izao fotoana izao. Araka ny sarin'ny zanabolana dia ahitana vondron-drahona any amin'iny faritra avaratr'i Madagasikara iny izay mitsitokotoko. Araka izany dia ny alizay hatrany no mandrafitra ny andro eto Madagasikara fa tsy marin-toerana izany amin'ny faritra sasany. Toy izao kosa ny toetr'andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso faha 12 ny volana aprily 2017. Ho amin'ny rahampitso maraina dia hanorana tandrifin-drahona ny tendrony avaratra, ny faritra Sava, ny faritanin'i Toamasina ary ny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Andrahona na andrahona vitsy ny andro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia mbola hitohy hatrany ny orana tandrifin-drahona malefaka ny amin'ny tendrony avaratra any amin'ny faritra Sava, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany ary haka endrika tandrifin-drahona kosa izany amin'ny faritra Diana sy Sofia, ny faritra Boeny, ny faritr'i Mahajanga izany hoe ny any amin'ny faritra anatiny ary ny faritra manodidina an'i Melaky sy Menabe. Andrahona na andrahona vitsy ny androny amin'ny faritra sisa fa mety ho arahana erika manify izany ny ilany atsinanan'ny afovoantany, indrindra ny amin'ny takariva sy ny amin'ny alina. Hisy fidinany hatrany ny maripana no tombantombanana ho amin'ny rahampitso tontolo andro, indrindra ny amin'ny faritry ny afovoantany. Ho amin'ny rahampitso maraina izao dia manodidina ny 12 hatramin'ny 16 degre celsius izany ny aty amin'ny faritry ny atitany. Ny morontsiraka atsinanana sy andrefana dia mihoatra ny 22 degre celsius avokoa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray ny maripana ambony indrindra dia 34 degre any amin'ny faritanin'i Toliara any. Ny any amin'ny tendrony avaratr'i Madagasikara dia 31 degre celsius. Ny aty amin'ny faritry ny afovoantany dia 23 hatramin'ny 25 degre celsius. Dia omenay fafapo hatrany ianao raha mikasa hiampita ranomasina. Hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso faritr'i La Réunion, hifandimby amin'ny rahona izany ny any amin'ny faritr'i Paris, Milan, Johannesburg sy Nairobi. Hanoram-baratra kosa ny faritr'i Bangkok, Seychelles, Comores sy Maurice. Dia izay izay tompokolahy sy tompokovavy no azo naroso antsika ho amin'ity alina ity. Manome fotoana anao izahay ho amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.